Izao hetsika izao aty amin'ny Bateau Beach izao moa izany dia efa fikarakarana efa fataonay délégué sy mpivarotra miaraka amin'ireo mpanjifa ny tsenana Alakamisy Mahamasina. Deuxième édition izy ity izany androany alahady 27 novembre 2016. Isaorana ny délégué niara-niasa misy amin'izy ireo tsy miteny eto amiko. Niara-niasa nahatontosa an'izao na dia eo ary za filoha ny tenako irery tsy nahavita an'izany raha tsy nisy an'ireto mpiara-miasa ireto ary isaorana izy ireo. Isaorana daholo koa ianareo izay nandray anjara, nanampy, nanotrona ary indrindra niaraka tam-pitiavana isika. Izao no zavatra tanteraka sy vita ka dia ezahana ny hahatsara azy bebe kokoa. Isaorana koa ny tompon'andraikitra izao toerana izao. Isaorana Andriamatoa Rajoro moa izay tsy hitanay aiza misy azy fa nitadiavina azy, niandraikitra tanteraka ary tena nahavita ny sponsor mihitsy ny billet, ny ticket-n'ny olona niditra tamin'ny tomobile niainga tao Mahamasina. Dia izay moa izany no Antso kely izany ho an'ny mpivarotra sy ny délégué amin'ny tsena sasany mba manao ohatr'izao ataonay ao Mahamasina sy Alakamisy izao fa izao no mariky ny firaisankina e! Dia misaotra antsika rehetra tompoko. Efa napetraka any amin'ny tompon'andraikitra Andriamatoa DID any amin'ny lapan'ny tanàna izany sy amin'ny Ramatoa ben'ny tanàna sy Andriamatoa secrétaire général le fandraisana anjara le droit izany mba ho mirary ho zakan'ny rehetra fa Dia raha mahita izany ny fiakatry ny fiainana, ny dingan'ny fiainana, dangan'ny fiainana amin'izao dia mba mangataka fidirana fandraisana anjara mba mirary izay araka izay efa nataonay an-tsoratra any amin'ny lapan'ny tanàna.